Tena tsara, mankafy foana ny vacances, mila mi-profite, araraoty. Zay mihitsy. Fa manitra fotsiny hoe fanampiako nao kely fotsiny manitra izy moa le efa somary le misy fotoana namafisiko tamin'ny resaka tantalahy le histoire n'Antalahy le nisy olona nihinana fano na hoe tortue de mer igny a, de igny ihany no tandremo ry reto a, rehefa sendra mandeha amin'ny toerana raika ianao a, manao vakansy io, rehefa misy sakafo tsy mbola nohaninao, anontania tsara aloha ino ity, sao sanatria koa manko mahazo zavatra fady voalohany indrindra, fady anao a, na koa tsy hifagnaraka amin'ny toe-batagnanao, de eo anao manjary sahiragna, lasa souvenir ratsy ndraiky zegny no azonao nefa mampalahelo nefa anao izy volagny manitra teo tokony hoe mba zavatra tsara tantaraina ohatran'ny hoe sosisany sambaina teo zany tantaraina, lasa hafa ndray zavatra tantarainao, de mitandremo ihany na de zany amin'ny resaka sakafo hohanina rehefa manao vakansy. Toy amin'ny toy izao toy izao ataonao izao. Ie, zay fotsiny no fanamarihako tiako apetraka. Mitandremo mitandremo fa sao dia misy zavatra tsy zakan'ny vavoninao ilay sakafo hohaninao fa sinon araka ilay lazain'i Mandry teo ankafizo, savourez la vie hum, zay hozy ny vazaha ankafizo, enjoy hehe, zay zany. Sakana koa ny Manitra hum. Dia raha taraiky amin'izay ianareo hoe misy toerana anankiray boky ity.